Miarabantsika rehetrarehetra amin'izao atoandro izao ny tenako dia ny antony fiaonantsika sy tafatafatsika izay ezahana tsy ho alavaina dia mahakasika ny fisamborana ho an'ireo mpanolotsaina anankiroa, mpanolotsainy commune urbaine Antananarivo dia Baba sy Clémence amin'izay fotoana izay fampiresantsika zao. Eto dia mandefa afatra aminareo tompon'andraikitra ny tenako ho an'ny fitandrona ny filaminana ao an-drenivohitra ao. Tokony ho mpandamina nareo ary koa mpanaramaso mba tsy ataon'ny mpanao politika fitaovana amin'ny zavatra ohatran'izao. Mananjo ny olona aneo an'izay tsy fankasitrahana amin'ny zavatra manjo azy indrindra ireo olona ireo dia olom-boafidy manana zo anaitra ny tompon'andraikitra maefa voakasiky ny zavatra tsy mandeha eto amin'ny tany sy ny firenena. Tsy mahita mihitsy ny aho inona ny olana raha ohatra ka manaitra ny tompon'andraikitra amin'io dia lestage lavareny izay iaina ny vahoaka ny Antananarivo ao. Filaharana rano, jiro tapaka tsy misy farany dia tadiavinareo anao inona ny mpitondra tompon'andraikitra. Na ianareo izay misambotra azy ireo inoako fa sambotratra an'izao olana zao avokoa. Ka eto dia miteny aminareo hoe avotsorinareo tsy misy fepetra ireo mpanolotsaina munisipaly Baba sy Clémence izay maneho ny tsy fahafalian'izy ireo mitondra ny feon'ny vahoaka manoloana an'izao fijaliana lavareny iainan'ny vahoaka izao. Tsy fotoana intsony izao amendro fiandrona ny vahoaka malagasy. Tsy fotoana intsony izao anaovana etraketraka ampiray-tanindrazana, fa tsy misy zavatra mahafaly mahasambatra ny vahoaka malagasy zavatra misy amin'izao fotoana izao. Ka zay no mahatonga ahy hoe tsy fitaovana nareo andrangitana ny vahoaka malagasy. Tsy maro izy ireo, vitsy izy ireo fa misolo tena ny vahoaka malagasy amin'izao fahasairanana izao. Ka hoy aho hoe io patsa io na dia kely misy fotoana izy io tsy omby vava. Ka zavatra azo soroina aleo soroina mialoha mba tsy hisiany fifandonana amin'ny samy malagasy. Ny olona mitondra misy farany ary ny etraketraka atao misy farany, io loam-boto misy farany. Ka ireo zavatra misy izao sao dia hitatra zavatra hafa anahirana ny samy malagasy. Milaza aminareo foana hoe moramora na ianareo naniraka na ianareo mpanatanteraka, tsy fampitahorana izao zavatra lazaiko izao fa tokony hahatonga sainanareo raha ny contexte misy maneran-tany amin'izao tsy ho tsara aminareo izay mihetraketraka io zavatra misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Ka noho izany zahay rehetrarehetra na mifanoherana na tsy mifanoherana ny vahoaka malagasy izay anjadiany zao fantrahana lavareny zao, izay mahatsapa tena fa miaina ao anatin'ny fahasairanana, aoka hitsangana, aoka hijoro haneo ny tsy fahafaliany manoloana an'izao tsy fanaran-dalàna, fanagejana, fampiorohorona atao amin'ny olona izay tsy makasitraka an'izao fantrahana izao. Efa miverimberina izy io ary manerana Madagasikara. Ny olona rehetrarehetra izay mijoro na vonoina ankitsirano na samborina na ampitahorina, ka raha ohatra ka tsika rehetrarehetra iraviravin-tanana ifampiandry, ifanometsiny tadidio fa tsy ho afaka izy io. Betsaka loatra ny raha latsaka amin'ity firenentsika ity, ary ny olona izay mahatsapa ihany io no voatsindry, ary ny olona izay manao mety ihany io no hiarany antsonjay sy fampijaliana rehetrarehetra. Mandra-poviana zany tsika vahoaka malagasy tsy aneo an'izay. Betsaka ny fomba ahafahantsika maneho an'izay
tsy fafaliantsika izay. Ary asehoanareo na amin'ny alalan'ny commentaire na afatra fa ity fitondrana ity tsy fitondrana tanjaka intsony. Efa miroso amin'ny firodanana izao fitondrana ity, na tiantsika na tsy tiantsika, zay ny zavatra misy. Raha ny fahatezerana ny vahoaka malagasy tsy vita intsony ny mamerina an'io amin'ny lohany. Ohatra ny teo aloha izay mamim-bahoaka ary narovan'ny vahoaka malagasy fa ny vahoaka malagasy rehetrarehetra amin'izao fotoana izao maniry ary tsy mahandry ny firodanana izao fitondrana izao. Tsisy zavatra mahafaly azy intsony ny malagasy ary tsy misy zavatra mahasambatra azy koa, fa defa fampitahorana jaly lasa izay fampijaliana vahoaka zay no iainana eto isan'andro, ary ny fantrana sy ny zavatra ratsy sy manjary no mila hozarina iainan'ny vahoaka malagasy, ka tsy ekena izany. Efa tsy fotoanany hoe fanomezan-tsiny zany hoe misy farany zavatra rehetra, fa fotoanany hoe fijoroana tsy manaiky ireo tsindry sy ny fanaovana tsinotsinona ny zo fototra zay ananantsika malagasy rehetra. Ka amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy ampodiko eto avotsoronareo ireo mahery fo reo, ireo olona zay mitaky zavatra hasoa ny fiarahamonina malagasy. Tadiava vahaolana nareo ary niandry anareo ny vahoaka malagasy tany nandritra ny fotoana maro tsy nisy vahaolana zay nentinareo, ka tsy vahaolana mihitsy ny fampiasan-kery, ny fampiasana sandry, famonoana olona ny atoliara, fisamborana ny olona zay mitaky, fampitahorana ny olona rehetrarehetra. Nefa adinonareo fa ireo zay nahavanona ny tsy mety amin'ireo mpiaradia aminareo reo sady tsy vitany arovanareo no mbola amenareo toerana. Marary anay io zavatra ataonareo. Efa betsaka ny fandrangitana atao, betsaka ny tsindry atao, ka hoy aho hoe oento moramora ihany, oento moramora ihany fa ny zavatra azo soroana aleo soroana. Fa rehefa tafiditra amin'ny fotoana sarotra atsika, sarotra ny mamerina an'io ary tsy mijoro ny zavatra tsy manjary. Hiseho eto amin'ity firenena ity ny tenanay fa tokony hametraka fatsapahatena ho an'ny tsirairay rehefa tsy mandeha izy ity dia aleo ny mametra-pialana, aleo mahita anareo mijanona mihitsy amin'ny fitondrana n'ity firenena ity efa manomboka tsy ho zakanareo izy ity. Aleo nareo mivoaka amin'ny varavarana lehibe fa manahirana raha ohatra ka hianika varavarakely nareo raha izao zavatra zao no tohizanareo. Ka teny atsipy zay ho an'ny manam-pahendrena sy manam-pahalalana, fa rehefa nareo moa no mila handrefy ny vahoaka malagasy ka aza manome tsiny ny hafa fa omeonareo tsiny ny vatantenanareo.